Eny ary, manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Araka ny sary zanabolana dia ahitana andian-drahona ny morontsiraka avaratra atsinanana sy afovoany atsinanan'i Madagasikara. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny fari-dranomasina atsimon'ny Nosy aty. Fa ny nandrafitra ny toetr'andro dia mbola ny alizay malefaka hatrany. Toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro novinavinaina ho amin'ny rahampitso faharoan'ny volana septambra 2017. Ho amin'ny maraina dia ahitana orana tandrifin-drahona ny any amin'ny faritra Soalala, Mitsinjo ary ny aty amin'ny faritra Atsimo Atsinanana aty. Andrahona kosa ny andro ny faritra Antalaha sy Maroantsetra. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro ny faritra Melaky sy Bongolava ary Miandrivazo. Hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia hitohy hatrany ny orana tandrifin-drahona ny amin'ny faritra Melaky sy ny manodidina ny Nosy Be sy Sambirano iny. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny faritra Sava iray manontolo iny. Mety haraha-kotroka izany indraindray ny amin'ny faritra avo, ny aty amin'ny tendrony atsimon'i Madagasikara. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro ny amin'ny morontsiraka atsinanana iray manontolo, ny tendrony avaratr'i Madagasikara fa hibaliaka be ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Mikasika ny maripana notombantombanana ho amin'ny rahampitso indray dia 9 degré celsius ny ambany indrindra hitantsika any Vakinankaratra any. Ny morontsiraka atsinanana sy andrefana dia manodidina ny 16 hatramin'ny 23 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mananika hatramin'ny 34 degré ny maripana ambony indrindra ny any amin'ny faritanin'i Mahajanga. Ny aty amin'ny afovoantany 22 hatramin'ny 26 degré celsius. Dia raha hiampita ranomasina ianao dia hibaliaka be indray ny masoandro amin'ny rahampitso any Comores any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any Johannesburg, La Réunion sy Paris, ho lalovan-drahona any Nairobi sy ny faritr'i Milan ary hanorana malefaka ny faritr'i Maurice. Hifandimby ihany koa ny rahona sy masoandro ny faritr'i Bangkok. Dia izay izay tompokolahy sy tompokovavy no azo narosoantsika. Mirary anao hanao faran'ny herinandro mahafinaritra ny ekipan'ny Météo Madagasikara ary manome fotoana anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.